aza matsiaro ny lasana amin'ny sainany taloha indry izao efa hanao zava-baovao ho ankehitriny dia efa miposaka izany. Isaia 7:7 ny 9:20 ka hatramin'ny 10:20. Fandaharana iray izay iarahanao amin'ny mpanompon'Andriamanitra Apostoly Andreas eto amin'ny radio feon'ny lanitra 107.2 FM isan'andro amin'ny ora toy izao, izay andraisanao vavaka sy tsodrano idiranao amin'ny fiainana vaovao miaraka amin'Andriamanitra ary andrenesanao torotendy, fampianarana, taridalana ho amin'ny famonjena ny fanahinao mandrakizay. Tadidio ary mbola afaka niaina amin'ny fiainana vaovao ianao miaraka amin'Andriamanitra. 033 91 711 66 033 91 711 66 034 92 543 76 034 92 543 76. Aza matsiaro ny lasana amin'ny sainany taloha indry izao efa hanao zava-baovao ho ankehitriny dia efa miposaka izany. Isaia 7:7 ny 9:20 ka hatramin'ny 10:20. Raisoran'ny baibolinao dia jerevantsika any amin'ny bokin'ny Tesalonianina 2 manomboka ny 1. Tesalonianina 2 manomboka ny 1. Averiko farany Tesalonianina 2 manomboka ny 1. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazarety zany ny soramandry ambony laza manao hoe fanitsiana ny adisokevitry ny sasany ny amin'ny andron'ny tompo. 1. Ary mangataka aminareo izahay ry rahalahy ny amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy tompontsika sy ny anangonana antsika ho eo aminy, mba tsy alaiky hoetsiketsehina amin'ny saina na ampitahorina ianareo na amin'ny fanahy na amin'ny teny na amin'ny epistily izay toa avy aminay milaza fa efa miandony andron'ny tompo. Aza mety ho fitan'olona akory ianareo fa tsy ho avy izany raha tsy efa tonga aloha ny fihemorana ka iseho ilay lehilahinota dia ilay zanaky ny fahaverezana, ilay manotrika ka manandra-tena ho ambony noho izay rehetra atao hoe Andriamanitra na izay ivavahana, ka dia mipetraka eo amin'ny tempolin'Andriamanitra izy ka manao ny tenany ho Andriamanitra. Toizantsika ry amin'ny bokin'ny Matthieu 4:20 manomboka ny 1 manomboka ny 2:20. Matthieu 4:20 manomboka ny 2:20. Averiko farany Matthieu 4:20 ny 2:20 amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Ary no ny habean'ny tsy fankatoavan-dalàna dia hiamangatsika ny fitiavany maro, fa izay maharitra hatramin'ny farany no hovonjena. Amen. Izay andin-tsoratra masina izay no andraisantsika fampianarana amin'ny tian'io ity, satria raha ny toejava-misy eto amin'ny firenentsika iainantsika tsirairay avy zany rehetrarehetra zany dia hita hoe mafy amin'ny maha-olombelona, mampiorooro ary ny akamaroan'ny olona miaina eto ambonin'ny tany amin'izao toejava-misy zao dia miainao anatin'izany orooro zany avokoa. Nefa za kosa mampahery antsika rehetra ny anatin'ny tokantrano any fa ny fijoroantsika tamin'ny fahamarinana hatramin'izay mandraka ankehitriny fiarovana ho antsika tsy ho azon'izany loza miatra izany. Fiarovana ho antsika amin'ny lafiny rehetra mihitsy ireny fijoroantsika amin'ny fahamarinana ireny. Dia eto zany dia hanome famantarana anankiray maneho ny fiavian'ny tompo mba hahatonga antsika rehetrarehetra zany anatin'ny tokantrano any irehatra mandrakarivo, hitombo ara-panahy mandrakarivo, hiazakazaka hivavaka mandrakarivo ary hitady ny tavan'Andriamanitra tsy akato mihitsy, tsy akijanona any anatin'ny tokantrano any. Eto zao ny Baiboly dia tena mampianatra mazava tsara mihitsy hoe ry rahalahy ozy izy ny amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy tompontsika sy ny anangonana antsika ho eo aminy mba tsy
alaky hoetsiketsehina amin'ny saina sy ampitahorona ianareo na amin'ny fanana amin'ny teny na amin'ny epistily izay to avy aminay milaza fa efa miandony androny tompo dia jereo tsara ny andininy fatelo hoe aza mety ho fitahan'olona kory ianareo fa tsy ho avy izany raha tsy efa tonga aloha ny fiemorana eo aloha zany nyjerevantsika ny fiemorana ozy izy lazain'ny baiboly zany hoe alohan'ny atongavan'ny fiavian'ny tompo zany a dia misy fiemorana aloha misy fiemorana tsy mirary atsika rehetrarehetra anatin'ny tokantrano any mihitsy izay mpanompon'Andriamanitra hoe hembotritsika fa ny antony anambarako an'izao fampianaran'izao eto androany a mba hatonga atsika rehetrarehetra zany hitandrina mba tsy ho isan'izay hembotra amin'izao vaninandro farany zao hoe efa kely sisa dia ho tonga fa ho rendrika indray rehefa avy eo marina fa tena mafy ny tafiky satana amin'izao fotoana izao a ary betsaka amintsika ny anatin'ny tokantrano any a noho ny amin'ny fiarahamoninao mety mbola tsy resy lahatra mivavaka ny vadinao na ny zanakao a nefa ianao tsy maintsy miaraka miaina aminy ao a na ny fotoam-bavaka rahana amin'ny onjam-peo izao ary a dia misy amintsika ary maro amintsika no elingelen'ny olona izy mihaino radio etsy mba hanarana fotoam-bavaka ny etsy amin'ny kilany etsy mandefa televizion na mijery filma manara-baovao a tsy tany mihitsy atao ary tsy vitsy ny olona mitaraina amin'izany amin'izao fotoana izao zany efa tena mampahery antsika rehetrarehetra mba tsy embotsika ny amin'izao toejava misy zao fa zao ny atao hoe fizahan-toetra lehiben'Andriamanitra satria tsy afaka miara-miango ntsika tsy mahita ny tavan'ny mpanompon'Andriamanitra mba mampahery ianao fa dia amin'ny lalan'izao onjam-peo zao dia feo zany no henotsika akoatran'ireo olona hoe misy fotoana izy miazakazaka ihany a mandeha manao ny tatitra dia mba mifankahita amin'izay mpanompon'Andriamanitra hitany mandray anazy io zany izy fa maro tena tsy afaka misy noho ny amin'ny alavirany toerana misy olona lavitra be tsy mahavita ditongotra izy miala ny amin'ny toerana lavitra be a andehanao tatitra zany ny isan'ny zavatra tena mafy miaina amin'izany zavatra zany rehavana milalo amin'ny tompo izay ny mahatonga na mampianatra antsika rehetrarehetra zany ny amin'ity fiamorany ity satria any anatin'ny tokantrano any misy olona maro tsy mahavita vavaka ny anatin'ny tokantrano any satria mbola miady mafy izy ny amin'ny vady aman-janany tsy resy lahatra amin'ny fanompona mitovy aminy dia manohatra azy manevateva azy manarabiraby rehefa eo am-pivavahana izy indrindraindrindra moa fa efitrano tokana no anatin'ilay tokantrano efitrano tokana dia mifangaro ao daholo ny rehetra betsaka ny olona miaina amin'izany fa zao a efa vaninandro farany zao ny famantarana ny amin'izay vaninandro farany zay a dia ny fiemorana betsaka ny olona amin'izao vaninandro farany zao rehavana milalo amin'ny tompo a mihemotra izy amin'ny fanomponan'ny tompo kivy izy amin'ny fanomponan'ny tompo tena kivy ny amin'ny fanomponan'ny tompo fa isika rehetra maheno an'ity onjam-peo ty za tena mampahery anao aza manaiky mihemotra zany ianao na dia ataoko arao hoe tsy afaka mankaty am-piangonana ianao mivavaka any anatin'ny tokantrano any dia mivavah foana mijoroa foana amin'ny fahamarinana mijoroa hatrany amin'ny fahamarinana aza manaiky mihemotra zany fa amin'ny vaninandro farany misy an'io hery io mihitsy miasa aty amin'ny vaninandro farany mampihemotra ny kristianina hiala amin'Andriamanitra be dia be amin'ny olona inge amin'izao rehavana malalo amin'ny tompo me miena ny fiainam-bavaka ane me miena ny fiainam-bavaka tsy mitovy amin'ny fiainam-bavaka ny fahiny intsony satria lay herin'ny fiamorana dia miasa aty amin'izao vaninandro farany zao mihitsy ny herin'ny fiamorana ka tsy vitsy ny olona mihemotra amin'izao vaninandro zao fa mbola mampahery antsika rehetra ao anatin'ny tokantrano ihany indrindrandrindra ny zanaky ny fiangonana kristiana miara-mivavaka aza manaiky mihemotra zany ianao tombontsoa lehibe ho atsika kristianina mahatakatra tsara ny ara-panahy izao hoe anomeza ny fanjakana antsika alalana sady tsy miasa tsy mianatra ny mpianatra mbola arovina ihany koa tsika tsy mahazo mivoaka ny trano raha olona hafa na olona tsy mivavaka dia hafa mihitsy ny fandraisana an'izany lazay ny fagadraina izy fa tsy gadrainy tsika tsy akory fa tombontsoa lehibe ho atsika fa atsika manamasy tena atsika inge zany amin'izao tsika mijany anatin'ny tokantrano zao nge ka manamasy teny masina tsara daholo ny kristiana rehetratra teo any an-danitra satria tsy mivoaka eny ivelany tsy mandehandeha ohatry ny tamin'ny voalohany sady tsy mandrera tena miasa mandeha makary sy makary fa dia ao anatin'ny tokantrano mahaiza aloha zany a manararoatra amin'ny fitadiavana ny tavan'Andriamanitra dia ny mbola omen'Andriamanitra malalaka tsy nisy nanampohan'izao tsika rehetra hoe aty amin'ny andro farany aty netretina aty amin'ilay vaninandro farany dia hoe toa dia tsisy mahazo tsy afaka mivavaka satria mironany amin'ny fitadiavam-bola ny akamaron'ny olona dia vao miposaka ny masoandro dia ndao indray dia hitady vola satria mafy ny fiainana dia tsy manam-potoana hivavahana reraka avy miasa tonga dia matory reraka avy miasa tonga dia matory
zany ny eritreretina amin'izao vaninandro farany zao nefa riavana malala mbola nomen'Andriamanitra malalaka ihany isika ankehitriny hoe tsy miasa tsy mianatra aza miasa saina amin'izany hoe tsy mianatra ianao zany dia tsy hainininina mihitsy fa na amin'izao no tena tsonjovony ararotina zany ny fotoana fivavahana satria tombontsoa antsika zao hoe fotoana tsy afahantsika miasa sy mianatra zao riavana malala amin'ny tombo zay no tena mahatonga mampahery sy mampitandrina antsika satria misy herin'ny fihemorana nefa ao anatin'izao misy amintsika elany esana dia tena niazakazaka tamin'ny asa nandrera tena tamin'ny asa dia hoe io fa tsy miasa amin'izay ndao amin'izay anao repos tandremo riavana malala tandremo efa nomen'Andriamanitra nalalaka ianao mitady vola foana nanao ny zavatra rehetra fa zao zany ianao nomen'Andriamanitra malalaka ikolokolo ny ara-panahinao itsinjo ny ara-panahinao anamboatra tsara ny hoavinao fa raha tonga tampoka ny tompo amin'izao vaninandro izao dia tsy fantatra hoe manahoana ny fandehan'ny tantara nefa za mino fa isika pino rehetra manaraka ny tionja-peo ty dia tsy variana matorotorona mijery filma mividy CD be dia be dia manaraka an'ireny filma CD-na filma sy ny karazan'ireny ny ataontsika ao anatin'ny tokantrano fa tokony anararoatra hivavaka isika riavana malala sady ny ankohonana amin'izao tafiaraka ao anatin'ny tokantrano ao samy manararoatra mivavaka raha mbola tsy resy lahatra ny vady aman-janaka ao mivavaha foana ianao fa rehefa hita ny zareo ianao fa io ianao fa mivavaka manaraka anao mivavaka io farany ny toedra raha misy hita amin'ny firenena nge mafy ary mie mafy ange zany fa za mampirisika antsika rehetrarehetra amin'ny alalan'izao zavatra misy zao abetsaka ny olona manapa-kevitra mitady an'Andriamanitra amin'izao vaninandro zao satria matahotra izy sao dia ho fatina retana fa itsika rehetra efa nijoro hatramin'izay tandremo so aty amin'ny farany vao menjera fa ny famantarana ny amin'ny fiavin'ny tompo dia ny fihemorana dia fanontaniana apetrako amintsika ny anatin'ny tokantrano any tamin'ny ianao mbola nahazo alalana ny asa sy ny anatra nanahoana ny herim-bavaka ao amin'ny ianao nahazo alalana zao hoe tsy miasa sady tsy mianatra manahoana ny herim-bavaka ao move ny any tombo ny herim-bavaka ao sy ny fitadiavanao n'Andriamanitra ny any tombo ny fanamasinana tenanao sa ny aniena indray amin'izao fotoana anomezan'Andriamanitra malalaka atsika tena hoe hikarakarana ny ara-panahintsika zao zay fanontaniana zay mila valitsika isan'andro zay satria ny vaninandro farany ny famantarana ny vaninandro farany dia zao miemotra daholo ny olona miamiena ny herim-bavaka ny olona miamiena ny fahamasinan'ny olona miamivona daholo ny akamaroan'ny olona fa ny olona vonina ho any an-danitra riavana malala amin'ny tompo miamitombo ny ara-panahany miamahery mivavaka izy miamanamasy tena izy satria matahotra izy sao avy tampoka ny tompo matahotra izy sao avy ny tompo zany ange riavana malala ny fanompona ny tompo hoe mila dinihana ny ara-panahy hoe miamieny za zany sa miamitombo miamiakatra ny refim-panahiko sa miamiena zany mila jerevantsika satria ny fihemorana alohan'ny ahatongavan'ilay lehilahinota lay zanaky ny fahaverezana dia tsy maintsy fihemorana aloha ny tonga voalohany ny lehilahinota moa zany mbola fampianarana hafa mihitsy makasika an'iny fa nyresaka fihemorana aloha ny tena ho resantsika eto mananatra antsika rehetrarehetra any anatin'ny tokantrano andro any mampahery antsika ihany koa andro any tandremy ianao so varim-barina anatin'ny tokantrano any tandremy ianao so varim-barina sarotsarotra ihany manko ho an'ny olona zatra mitarihana taty am-piangonana ny manaraka feo fotsiny misy taona antsika tamin'ireny fiangonana fenony ary amin'ilay fiangonana tena misy ny mpitarika dia nitoizana taty amin'ny tobo ny fotoam-bavaka ny akamaroan'ny olona mieno an'ilay fotoam-bavaka ato amin'ny tobo rehefa sendra jerevana tampoka misy olona tsy mifantoka mihitsy dia sahirakirany reny olona tsy mpifantoka na ao anatin'ny tena fiangonana ary izy misy taona rehefa mandeha ny fitaritana eo tsy mifantoka mihitsy izy dia manoro lalana antsika rehetrarehetra riavana malala amin'ny tompo karakarao ny ara-pananao tandremo sao miemotra amin'izao fotoana izao ka sao tonga amin'ny fitsaran'Andriamanitra tamiko dia mba nomena nalalaka nareo ny vavahana sy nanamboatra ny ara-pananareo nanamasina ny tenareo tsy navelan'ny voaka nareo nandritra ny 5 andro tsy mivoaka ny trano izany tsy ho masina amin'izany riavana malala amin'ny tompo izany tsy hitombo fahamasinana sy fahamarinana amin'izany na dia toky noho ny amin'ny tahotra ny amin'ny aretina fotsiny hoe raha manota amin'izao atratra n'io aretina io na dia toky noho ny amin'izany fotsiny ary nomen'Andriamanitra malalaka dia ho an'nytaniana hoe nomena malalaka nao nefa jereo vao mainy niena indray ianao tandremo zany zay ny natonga nanteny tany am-piandohana vao nanokana ampianatra teto amin'ny onja-peo teto tamin'ity herinandro ty ny teny hoe ny vavaka tokony ataontsika zany zao amin'izao toedra raha misy amin'ny firenena izao dia fibebahana foana mafisina
diniana tsara mihitsy taizao aizany na diso ateo anatrehan'Andriamanitra fomba fiteniko nanahoana tamin'ireny za mbola niasa reny manahoana ny fomba fiainako teny manahoana ny fomba fiteniko manahoana ny zavatra jerevany masoko manao ahoana ny fidiram-bolako sao nisy tsy araka ny fahamarinana dia reny ibebahana amin'ny atsipiriany daholo amin'izao vanin'andro men'Andriamanitra malalaka antsika izao dia mila manararoatra mibebaka tsy akijanona isika ravana malalo amin'ny tompo zany ny tena tokony atao tsy fotoana tsoza zao fangatany Andriamanitra mbata io omen'Andriamanitra anao fotsiny zany fa ny tena tokony ataontsika zany zao dia manitsana n'ireo fahotana rehetra manaisotra n'izany amin'ny fiainantsika zany zao ny tokony ataontsika rehetra vanin'andro tena fijoroany zao tsy fihemorana intsony tsy fienana intsony tsy tokony avarim-bariana intsony fa vanin'andro fitomboana amin'ny fahamarinana fitomboana amin'ny fanamasinana tena ny ary amin'ny Matthieu 5:20 ny andininy fa 2:20 izy teo dia mampianatra antsika hoe ary noho ny haben'ny tsy fankatoavan-dalàna ozy izy dia hiamangatsika ny fitiavany maro fa izay maharitra hatramin'ny farany no vonjena noho ny haben'ny tsy fankatoavan-dalàna dia miamangatsika ny fitiavany maro ohatranao moa zany hoe noho ny haben'ny tsy fankatoavan-dalàna zany ohatra zany zao tsika amin'izao io zao raha jerevana zao ohatra hoe ny pasika faharoa mbola tsy fantatro hoe manahoana ny fanatanterahana an'io raha tsy tanteraka nefa ny pasika faharoa ny akamaroan'ny olona rehetra zay tsy nanatanteraka n'le pasika voalohany iny dia tsisy afaka nitandrona ny pasika daholo na ny pasika ny kristianina calendrier grégorianina na ny pasika faharoa dia tsisy afaka manatanteraka daholo ny sabata zany zao dia efa any anatin'ny tokantrano any daholo tsika rehetrarehetra ny voaloham-bolana dia any anatin'ny tokantrano any daholo tsika rehetrarehetra ny lalàn'Andriamanitra tokony ho tandremana rehetra zany zao dia any anatin'ny tokantrano tsika any daholo any zany zao tsika ny afaka mba manatanteraka an'ilay izy misy sasany tsy mahatanteraka an'izany zavatra zany nefa ny mampiemotra olona amin'ny andro farany sy mampiena ny fitiavan'ny olona an'Andriamanitra amin'ny andro farany dia zao ny tsy fankatoavan-dalàna hitanao misy zavatra mifamaofao be ao anatin'izao toe-java misy amin'ny fiainantsika zao ohatrany hoe sady mena malalaka ihany ianao mivavaka ao anatin'izay ihany koa nefa raha tsy mahatandrina n'le lalàn'Andriamanitra ohatra hoe tonga zany zao ny sabata dia tokony hitsahatra tsika ny anatin'ny tokantrano any fa mety misy amintsika mbola mandeha manao an'izao mbola mandeha makary satria tsisy mpanompon'Andriamanitra miteny raha tsy hoe amin'ny lalàn'ny tionjam-peo ty dia raha variana amin'izay tsika dia tady dio fa raha vao miena ny fitiavantsika an'Andriamanitra betsaka ny miemotra ry havana malala na dia any anatin'ny tokantrano any ary ianao ankatoavy amin'ny tsakany sy andavany foana ny sitrapon'Andriamanitra ny sabata voaloham-bolana ny feno volana ireo lalàna ampianarina amintsika rehetrarehetra eto samy mitondra mavavaka tsika rehetrarehetra mba hifaranao anatin'io 5:10 andro io ity tantara manahirany ity rehefa tapitra ity 5:10 andro ity any amin'ny le 4 ano io zany ny tapitra le 5 zany tsika dia mbola afaka manatanteraka ny pasika faharoa tsika raha sitrapon'Andriamanitra fa isorana n'Andriamanitra ny fitarian'ny fanemasina atao anatin'ny fiangonana nisan'iny pasika voalohany iny tena isorana n'Andriamanitra isika rehetra tsy nandeha tamin'iny pasika voalohany iny zany tena mila mivavaka mafy mangataka mafy amin'Andriamanitra mba afaka natanteraka n'ity pasika faharoa ty indray tsika satria nony amin'ny habeny tsy fankatoavan-dalàna amin'ny vanin'andro farany zany ny olona tsy makatony lalàn'Andriamanitra zany ny akamaroan'ny olona rehefa tonga ny vanin'andro farany ohatrao manohatra ny lalàny olona lazainy fa hoe ambany lalàna ho ny voaozina e lazainy fa zao voaozina zay mitandrina lalàna zany no misesika ao anatin'ny sain'ny olona nefa noho ny amin'ny habetsahany tsy fankatoavan-dalàna ny mampiena ny fitiavan'olona an'Andriamanitra amin'izao vanin'andro farany zao dia rehefa miala ny fitiavan'olona an'Andriamanitra dia manomboka ataony kitotoa amin'izay ny fanompona an'Andriamanitra manomboka ataony ampahazarana amin'izay ny fanompona an'Andriamanitra na mivavaka izy na tsy mivavaka na makany am-piangonana izy na tsy makany am-piangonana na mandohalika na tsy mandohalika mety aminy foana zany satria miena le fitiavana an'Andriamanitra ao anatiny fa ny olona azo antoka fa ho voavonjy eniny mirehatra foana ny fitiavana an'Andriamanitra arakaraky ny misy loza mitrangy eto amin'ny firenena vao maizy mirehatra amin'ny fitiavana an'Andriamanitra arakarany anakatsakana anazy hivavaka vao maizy mirehatra amin'ny fitiavana an'Andriamanitra zany olona zany azo antoka fa tsy emotra mihitsy amin'ny vanin'andro farany na dia rarana ohatra hoe tsy misy mahazo miangona ny am-piangonana hono fa ny anatin'ny tokantranony an-daholo any izy vao mahay mitombo eny ny oatra lavitra ny vavaka nataony fahiny mihitsy ny herim-bavaka sy ny fahamasinana ankehitriny zany olo zany azo antoka fa tsy maintsy hovonjen'ny tompo izy ka anio ry havana malala amin'ny tompo te hanaitra kely anao te hanaitra tsika rehetra anatin'ny tokantrano any ndao hiaraka hirehitra tsika amin'ny fanomponan'ny tompo ndao hiaraka hibebaka mafy
ametraka ty toy any noavintsika ty ampelantanan'Andriamanitra tsara mihitsy a fa rehefa azonao antoka tsara ny fomba fiainanao anatin'ny tokantrano hoe tsy misy fahotana mahalavo anao matetika, tsy misy zavatra mamatipatitra anao tsony hoe fahazaran-dratsy mbola miverimberina aminao, tsy misy an'izany tsony fa tena azonao antoka dia voavonjy ianao zany e. Fa ny makamaroan'ny olona raha hoe ho avy ny tombo dia matahotra izy, mbola misy zavatra tsy vitany miala aminy, misy fahotana tsy vitany miala amin'ilay izy dia matahotra izy raha tonga ny tompo hoe sao tsy ho voavonjy izy. Fa isika rehetra vonina ho any an-danitra amin'izao vaninandro faran'izao dia izao mila mahazo antoka tanteraka mihitsy isika ny amin'ny fanompotsika an'Andriamanitra. Reny fahamarinana sy fampianarana menantsika rehetrarehetra reny ankatoavy amin'ny atsakany sy andavany reny fa ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Ka raha hoaraviko izany fampianarana fohifohy izany dia izao vaninandro ny fiamorana izao tandremo engany mba tsy hisan'ny olona miembotritsika fa ny fifaliana ho anay mpanompon'Andriamanitra ary mino ihany koa fa Jesosy tompo dia tahaka izany ihany koa amin'ny fotoana hoe verina amin'ny laoniny ny fivavahana afaka miangona any am-piangonana daholo ny mpiangona dia hitantsika rehetrarehetra mirehatra be, tena mirehatra be amin'izany vaninandro zany hoe io fa afaka miverina miaraka miangona indray tsika. Izany ny fifaliana ho anay, tena hoe voamay ary tsika rehetrarehetra mirehatra mihitsy hoe tena soa ihany fa nisy an'iny fotoana nanamasina tena tany anatin'ny tokantrano iny itombon'ny miara-pananay, soa ihany. Zany angeriavana ny fifaliana ho anay mpanompon'Andriamanitra, mahitanao mijoro amin'ny fahamarinana, mahitanao mahery anatin'ny tokantrano any, zany ny fifaliana ho anay. Ka dia samy maheresitsika rehetra ao anatin'ny tokantrano ao aza manarinary fotoana fotsiny navarina mijery tele, navarina manao zavatra hafa, fa aleo vavaka dia ahitsy mihitsy hoe aiza daholo mbola tsy tanterako amin'ny sitrapon'Andriamanitra, aiza ny mbola mahadiso manana fotoana lava be mihitsy tsika andinia tena zany na anaovana alim-bavaka be ao amin'izay zany zao hita daholo ireo olona hoe ka zay nge matokana tsy manao alim-bavaka taloha, zay reraka avy miasa, izao ianao tsy reraka avy miasa tsony, tokony hanana fotoana anaovana alim-bavaka amin'izay zany zao tsika ao anatin'ny tokantrano ao. Ka manomboka androany aoka ho hitan'i Jesosy tsika rehetra fa mahery daholo fa tsy miemotra amin'ny fanomponan'ny tompo. Asandrato ny tanao dia misoran'Andriamanitra ny amin'izany tenin'Andriamanitra zany. Raha io misotranao zay tompo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta, mbola afaka nampianatra teto ary nandray ny teninao teto androany. Engany izy zany teny zany tompo tsy hiverina foana aminao fa dia ho tanteraka aminay tsirairay avy ny sitraponao ary maro ny olona ho vonjenao hampiakatra ny herim-bavaka, hampiakatra ny ara-panahiny, hitady ny tavanao anatin'izao ady sarotra hatrehanay izao tompo malalako. Meko anao mandrakizay ny voninahitra tompo, mankasitraka fenonao tanteraka amin'ity androany ity amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Aza matsiaro ny lasana amin'ny sainany taloha, indry izao efa hanao zava-baovao, ho ankehitriny dia efa miposaka izany. Isaia 7:7 ny 9:20 ka hatramin'ny 10:10. Fandaharana iray izay iarahanao amin'ny mpanompon'Andriamanitra Apostoly Andreas eto amin'ny radio feon'ny lanitra 107.2 FM isan'andro amin'ny ora toy izao, izay andraisanao vavaka sy tsodrano idiranao amin'ny fiainana vaovao miaraka amin'Andriamanitra ary andrenesanao torotendy, fampianarana, taridalana ho amin'ny famonjena ny fanahinao mandrakizay. Tadidio ary mbola afaka niaina amin'ny fiainana vaovao ianao miaraka amin'Andriamanitra. 033 91 711 66 033 91 711 66 034 92 543 76 034 92 543 76. Aza matsiaro ny lasana amin'ny sainany taloha, indry izao efa hanao zava-baovao, ho ankehitriny dia efa miposaka izany. Isaia 7:7 ny 9:20 ka hatramin'ny 10:10.